Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 30 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 1 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka sady miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,6 hatramin'ny 3 metatra. Hisy andraona toy ny avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy andraona toy ny avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,6 hatramin'ny 3 metatra. Hisy andraona toy ny avy atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy androana toy ny avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny alina ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 metatra. Hidina hatramin'ny 1 metatra izany rehefa tolakandro. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Mahajanga. Ny tolakandro kosa ho avy andrefana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora manodidina ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny Ecaf ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1,5 metatra.